Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Alizay malefaka no mandrafitra ny toetry ny androntsika eto Madagasikara ao anatin'ny roa andro fa amin'ny ankapobeny moa dia ho maina ny andro fa ny any atsimo any no ahitana orana. Ho mafy kosa ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny morontsirak'i faritr'i Atsimo Andrefana aty ary tokony hitandrina ihany koa ireo mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara. Jerentsika amin'ny antsipiriany ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia andrahona ny andro ny aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana, torak'izany ihany koa ny aty Androy aty fa mety ho arahina orana izany indraindray. Hanao orana tandrifin-drahona kosa ny aty Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, torak'izany ihany koa ny any Anosy ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro na hibaliaka be mihitsy ary ny masoandro ho an'ny faritra sisa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ho an'ny faritry ny afovoan-tany. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia andrahona ny andro ny aty Antalaha sy Analanjirofo, torak'izany ihany koa ny any Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania fa ho arahana orana izany any amin'ny amin'ny alina any ho an'i Mahangory sy Atsinanana, torak'izany ihany koa ny amin'ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra. Ary hanao orana tandrifin-drahona ny aty Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mipaka hatrany Taolagnaro any. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro na hibaliaka mihitsy ary ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana tombanana ho ambany indrindra ho an'ny rahampitso dia eo amin'ny enina degré celsius eo ho eo, hitantsika aty Vakinankaratra. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 33 degré celsius, hitantsika aty amin'ny manodidina ny Mahajanga. Hamaranantsika azy ary dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Hibaliaka be ny masoandro any Milan sy Johannesburg ary La Réunion fa hifandimby amin'ny rahona izany any Paris sy Comores ary Nairobi. Ho avy ny orana ny any Bangkok sy Seychelles fa hanao endrika tandrifin-drahona izany any any Maurice. Dia izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e. Ankasitrahanay feno anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany ary mirary Alina mahafinaritra ho antsika rehetra eo am-panarahana ny tohin'ny fandaharana eto amin'ny Televiziona Malagasy. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandra-pihaona.